Malagasy Gypsum sy ny XL Radio manolotra ho anareo tantara mitohy mandritra ity herinandro ity. Ralita. Ralita. Tantara mitohy nosoratan'i Ziarasina Fanahy. No namohana ny tantara. Fanantenana Razanakolona. Ankafizina ny tena. Itokiana Kalena. Ary Safidy Razafiarivony. Nandray feo. Santa Smash. Nandrindrana sy niara-teknika. Tsitohaina Harinary. Nanatontosa. Ziarasina Fanahy. Andro fahatelo. Ndry. Ary tsy Ralita ve ry mitazako aty fiantsena kely ito? Andraso eo anatin'ny ity. Ie. Tena izy mihitsy io ka. Ary angaha moa tsy hoe lasa nandeha nivoitra vao maraina loatra e? Sa tsy nandeha akory fa nitsoaka ny vola fotsiny? Hein! Dia mahita tsara ialahy Ralita fa izany ilay anaran'ilay fitapitana a! Ingahy Ralita! Ingahy Razaka marina! Manao ahoana ianao? Mieritreritra ny tenan'ilay fitratra mihitsy manko ialahy a! Fa misy inona re Ingahy Razaka? Tena tsy azoko mihitsy anie e! Za aza moa dia mila fanina eo e! Tsotra fotsiny ny teniko aminà. Omeo ahy ny volako dia milamina tsika. Milamina aloha Ingahy Razaka fa inona ary ity mivatsavatsaka be ity e? Amin'ny fomba ahoana ry le rangahy ity no hilaminako amin'izany e? Sendra heverinareo mivadika pôtina mihitsy ary aho ka manam-pirebirebenareo amin'ny lainga marivo fototra eto. Fa angaha ianao efa tany an-trano ka? Izao ry Ingahy Raliba a! Tsy te hiady aminao fa izao no teniko aminao. Miandry anao aho rahampitso maraina. Atero any an-tranoko ilay vola. Tadidio Raliba fa misy taratasy nifanarahana isika e. Izay fa lasa e! Miandry anao ao an-trano aho rahampitso. Tena tsy nampoiziko indray anie ity. Sady Ingahy Razaka aho marina. Dia inona izao no ataoko? Sady raha ny fahitako an'i Razaka teo dia tena mety tsy azo ifampiraharahana intsony e! Aleo aloha mody dia hifampidinika amin'i Rasoary ka! Dia izany izany Rasoary ny zavatra nolazainy tamiko e! Tena tezitra mafy tampoka mihitsy anie izy izay e! Ary somary nandrahona kely mihitsy aza. Izany ve? Fa fandrahonana ahoana moa izany no ataony anao tany ka? Angamba tsy tadidinao Rasoary fa nisy taratasy nifanaovana taminy anie tamin'iny e! Ary azo natao tsara mihitsy ny nitory ahy raha tsy voaverina ny volana. Inona tokoa izany no tena olana? Ny hadalanao daholo anie izany no nahatonga an'izao e! Dia izao ny vokany. Aiza izao ianao nahita vola terina any rahampitso ka? Aza dia mandatsa intsony re Rasoary fa mba izay vahaolana aloha re tadiavina. Efa andohalika ange ny rangahy e! Ka inona rangahy ty vahaolana omeko anao eo a! Ny fotoana omena anao ara zany efa rahampitso k'inona? Oay! Aza mba atao an'izany ry Rasoary fa mba vonjeo e! Efa te higadra mihitsy anie raha voalany maratra izao. Ny tena mandreraka anah aminao anie Ralito dia izao e! Ianao rehefa manao zavatra dia tsy mba mieritreritra mihitsy fa izay saim-patiko anao ihany no ataonao. Nefa rehefa misy mahavoa anao an dia aty amiko ihany ianao no misofosofo. Mainka vokany. Vola omena an-dRazaka izany dia mbola lanianao miaraka amin'ny naman-dratsinao ihany ihany. Mety tsy izany izao, aiza ilay namanao ka? Angaha izy namonjy anao akory an? K'efa hoe mitona ho ato izy za. Za anie efa nanaiky hoe diso fa vahaolana no mba angatahako aminao e. Zao ary e. Zao ny hevitra atoroko anao aloha an. Maninona ianao raha mandeha mankany amin'i Zefa e? Zefa? Ie. Zefa iza? Zefa mpivarotra betsaka ery Avaratra eny re izany a! Ianao koa toa taitaitra be ihany. Le Zefa ve? Ie. Hum, fa tadiavinao hanao inona ka? Ka ny teniko anie mbola tsy tapitra akory dia tapahanao sahady e! Maninona hoa raha mankany amin'ilay Zefa ianao an? Izy izany no hitako manampy anao amin'izao olana izao. Fa inona moa ianao no afaka hanampian'i Zefa anah ka? Mamosavy ny hoe asaina mindram-bola aminy. Ka maninona nefa moa e? Mino aho fa raha mankany ianao an, tsy handany tsy hanampy anao izany izy. Sady mba tsotra ihany anie izy iny e! Aa, hevitra hafa tadiavina Rasoary fa raha za an, tsy ho any amin'i Zefa zany kosa e! Ohatran'ny tsy ho vitako izany. Amin'ny fomba ahoana moa ianao no hindramako vola any amin'iny? Ka tsy atao hihomeheza eo aho? Aa, mba sanatriavo kosa Rasoary e! Za indray no mahavoa anao Ralipo a! Ny andro mameno ny trano nefa tsy misy apoaka akory. Ka raha momba an'ilay zefa kosa aloha no resahanao amiko dia tena tsy mety ka! Aa! Fa dia mitadiava ary ianao hevitra any amin'izay hanampy anao any e! Sady noho ny nataonao ihany koa anie no nahatonga an'izao e! Manasa be ry Liza a! Ie. Hay ve Zefy e! Manao ahoana ianao? Ah, salama tsara ka! Ianao manao ahoana? Izao e! Izao hitanao izao. Izaho raha mba misy fotoana kely dia manararaotra manasa an'ireto lambako ireto. Somary avy taiza izany ianao no toa mavesatra ery? Avy naka an'ireto masomboly ireto tany an-tsena tany e! Ary izao vao handeha hody. Hay e! Izany aloha ry Liza ihany fa mba misy resaka kely sy firesahako aminao. Dia resaka inona izany ry Zefy? Liza, tadidinao moa ilay resaka nataoko taminao farany iny e? Resaka inona moa izany? Liza kosa dia mody fanina e! Sady tena tsy mba noeritreretinao mihitsy anie izany ilay resako tamin'iny e! Tena miala tsiny aloha ary Zefy fa tena be dia be loatra ny zavatra nataoko tato ho ato dia tsy nisy fotoana nieritreretako an'izany mihitsy e! Nefa na izany na tsy izany ary izany resaka niresahanao tamiko izany aza anie tsy misy tsaroako akory e! Andra kosa ry Liza a! Dia tena tsy noraharahianao akory izany ny teniko? Tena miala tsiny re ry Zefa a! Eny ary e! Tsy maninona fa averiko indray raha tsiaronao. Liza a! Tiako be ny ao aminao e! Miandry ny valin-teninao foana aho hatramin'izao. Hay ve iny resaka iny e! Fa mba tsy misy Zefa ohatran'ny ahoana mihitsy moa izaho ity e! Tsy haiko re ry Liza a! Tsy haiko hoe toy inona ny fitiavako anao fa fantatro fotsiny dia hoe tiako ianao. Aiza koa? Dia raha hiteny ary aho hoe tia dia ahoana ka? Aa! Aza dia atao an'izany kosa re ry Liza a! Izany ry Liza ka hatramin'ny fotoana niresahako taminao iny no tsy nahita tory intsony hatramin'izao e! Efa herinandro angamba izay. Fa inona kosa no antony tsy ahitanao tory amin'izany? Tena mbola tsy fantatrao marina ry Liza izany atao hoe tia izany a! Raha ny sitrapoko aza anie ry Liza ka tamin'iny fotoana iny ihany ianao dia namaly ahy e! Fa ianao moa tamin'iny mbola nilaza fa hieritreritra dia nandrasako, nefa koa moa izany ilay izy tsy mba niraharahianao akory. Eny aho ve fa hovaliako e! Fa izao ary e! Ianao ve mahazaka princesse? Ah! Ah! Fa mahazaka princesse nahoana? Ka za anie efa mahay anao ity e! Sao dia tsy mety aminao? Fa iza no olon-tianao? Hay ihany e! Tena mbola tsy fantatrao mihitsy e! Aza dia mba atao an'izany kosa re ry Liza a! Izany aho tena tia anao e! Ka na tena tia anah aza anie ianao ry Zefa tsy misy azoko atao e! Izy no efa niaraka tamiko talohanao. Eny ary e! Ataoko ahoana moa izany raha efa manan'olon-tiana ianao fa dia mitsodrano anao ry Liza a! Ary miala tsiny fa mbola tsy fantatro hoe efa manan'olon-tiana ianao. Sady izay aloha fa andeha hody ary Liza a! Mazotoa ianao. Ayy! Izaho koa izao dia mora tezitra a! Mijanona anie aloha fa vazivazy anie izany e! A! Vazivazy? Ie. Dia mbola tsy manan'olon-tiana indray izany ianao e? Eny re a! Tsy mbola manan'olon-tiana izany aho. Fa ny tsapanao fotsiny ihany tena marina e! Hay ve ianao no mba tezitra be ohatran'izany e? Aha ka! Izaho anie tsy hoe tezitra e! Mba nalahelo kely fotsiny aho satria izaho anie ry Liza ka mba efa nanantena anao e! Azafady aho raha nampalahelo anao fa zaziko teo e! Ka izao ary e! Manana sy miaraka aminao? Ah? Dia ahoana? Faly amin'izay ianao? Izaho ve ry Liza? Inona hoa? Faly aho ka! Avo ny lanitra marina ka tsy takako! Misaotra Liza a! Inona izay no isaoranao amin'izay? Matoa anie aho manaiky anao dia tia anao koa izany e! Fa ianao ve no tiako? Liza a! Tena tia anao aho za! Ny vazivazinao teo aza anie ry Liza efa saika nahatapaka ny lalan-drako mihitsy e! Ka avia ary finoana fa marina izany e! Eny ary e! Ao fa viniko izany malalako izany. Natolotry ny Malagasy Gypsum sy ny XL Randrianarivo teo ary tantara mitohy mandritra ity herinandro ity. Ralita. Ralita. Tantara mitohy nosoratan'i. Voarasina Fanala. Ireo namehana ny tantara. Fanantenana Razanakola. Fantako fa nomena lantena. Itokiana kalena. Ary Safidy Razafiarimanana. Nandray feo. Tsanta finaritra. Nandrindra lafiny ara-teknika. Tsitohaina Arinazy. Nanatontosa. Diary Hasina Fanala.